fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Mamarana sika ankehitriny ireo hevitra manao hoe manantena an'Andriamanitra. Mifarina rahateo ny taona inona no hafatra omeny tompantsika ary amin'ity noty. Vakio ry havana aoka sokatra ny loatsika ny fotoamanina toko fahatelo. Raha sitraka ao dia mba hamaky sika ny andininy 5:20 ka hatramin'ny 7:20 ihany. Fotoamanina toko fahatelo ny andininy 5:20 ka hatramin'ny 7:20 ihany. Vakitsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe Tsara Jehovah amin'izay manantena azy, dia amin'ny olona izay mitady azy. Tsara ny miandry ny famonjen'i Jehovah amin'ny fanginana, tsara amin'ny olona ny mitondra zioga raha mbola tanora izy. Amen. Misy zavatra tsara anankitelo ry havana malala, ary le tsara ny asahany eo totra ny tsara hafahafa le izy, tsy dia mifanaraka amin'ny tsara antsika olombelona loatra, ilay tsara izay resahany eto. Kanefa dia mahasoa antsika izany, dia aoka ireo tsara anankitelo ireo fa tsy izay tsara etrentsika, izany mba isaintsaintsika mba ho fiainantsika ataontsika modelina amin'ny taona ho avy manaraka. Tsara Jehovah amin'izay manantena azy, tsara miandry famonjen'i Jehovah amin'ny fanginana, tsara amin'ny olona mitondra zioga raha mbola tanora izy. Zavatra telo tsara izay ambaran'ny Soratra Masina minofa ho tsara aminao koa izany raha tanterahanao. Inony rehetra ry havana no mpandinika fa i Jeremia no nanoratra ity tononkalo ity. Izany nosoratana izy ity taorian'ny faharavan'i Jerosalema. Efa rava fiainatao avaratra Samaria zany renivohitra, rava Israely dia rava ihany koa Joda, Jerosalema andrenivohitra. Nataon'ny Babiloniana rava tanteraka, potika ny tempoly, potika ny tanàna, rava ny fanjakana. Tena fahampitena tsisy toy izany, faharavana ny zavatra misy. Ary Jeremia mpaminany dia tena nahita maso izany faharavana izany. Hitany maso ny fandoroana ny tanàna, indrindrandrindra moa hoe nidorana ny tempoly. Ka andranomaso nanaovany ity tononkalo ity, mahita ny faharavana teo amin'ny tanàna. Vahoaka ny Israely manontolo, nanjotany Israely, efa samy rava ho sika. Ary ny olona tao Jerosalema dia nentina nakany Babilônia. Fa manomboka kosa ny andininy 2:20 dia misy fampahirezana ambaran'i Jeremia eo, mampahery ny tenany izy. Na dia ao anatin'ny loza aza, izany ny olona manana masom-pitiavana, maso tsara, mahita solomaso tsara, ka mahita zavatra tsara, na dia amin'izay resaka ao anatin'izay mangidy indrindra azy. Hoy izy hoe famindrampon'i Jehovah no tsy nahalany ritratsika. So ihany asika fa tsy maninona, fa mba tsy ritra, mba tsy maty. Iry amin'ny 7:30, fa tsitra ny mampahory na mampalahelo ny zanak'olombelona. Hita fa fahoriana zao ny iainana, mba ho laozy ihany hoe tsitra ny mampahory. Efa loza zao ny miatra, mbola mahita an'izany famindrampon'Andriamanitra izany ny mpaminany Jeremia. Tsy ringana tanteraka sika ozy, tsy nataon'Andriamanitra ringana. Fantatra tsara matsy fa tena ny fahadalan'ny Israely no namaizana azy, satria nanompo sampy izy dia ny fahaizana. Ireo ry havana miporofiny ny fahasavan'Andriamanitra dia ny hoe izy miorina ao anatin'ny hoe izy mangoraka tahaka ny ray aman-dreny. Jereo tsara fa rehefa mitsapoka ny ray aman-dreny dia mitsapoka marary, dia maninona koa izy marary koa izy any an-tsainy ihany. Fa tsy maintsy kapohany teo ka tahoana zanakatiana hony tsy narotsakazo. Mangoraka sika amin'ny zanakitsika, tahaka izany koa Andriamanitra mangoraka. Ka ambaretony hoe tena io famindrampon'Andriamanitra io ane dia vaovao isa-maraina, isaky ny posaka ny masoandro, dia zay nitsarovy hoe mipoitra miaraka amin'izay koa ny tara-pahazavan'ny atsara-panahin'Andriamanitra.
isaky ny fomaraintsika lay fahazavana tsy mety rehetra fa hatramin'izao aloha hatramin'izao mbola miposaka foana ninny ny masoandro dikan'izany mbola vaovao hatrany koa ny famindrampon'Andriamanitra zany ny fahatsapana hitany Jeremia tamin'Andriamanitra tamin'ny Jehovah ka ambarany hoe tsara ny eo Jehovah eo miombana ampanao salama manao hoe andramika izao ka tsara Jehovah tsara fanahy amintsika io Andriamanitra io amin'ny toe-javatra rehetra na dia mamely mafy azy izy fa ny tombontsoantsika ambony indrindra zay ny tadiaviny tsara fanahy amin'izay manantena azy izy tsara ho an'ny olona miandry ampaharetana amin'ny famonjeny ao anatin'ny fahoriana ny tsara eto ry havana dia ny hoe mahasoa tsara ny miandry azy tsara ny mangina fa tsy monimonina miandry ny famonjeny tompo nde ry havana hodarentsika reo telo reo ary le tsara telo izay ambary eto reo tsara Jehovah amin'izay manantena azy na hoe amin'izay miandry azy ho an'izay fanahy miandry azy zay mihitsy ny tena dikany moa tsara Jehovah amin'izay manantena azy ary amin'ny fanahy izay mitady azy ny miandry eto ry havana malala dia tena efa nambarany tanitsika foana hoe ny fiandrasany eto dia miandry ampanantenana miankina tanteraka zany hoe misy faharetanao misy fahatokinan'Andriamanitra ao ary ny hoe mitady eto dia tena mikaroka lalina ny dikany mitady ankafanam-po zany hoe tena ampiasainy io amin'ny fitadiavana an'Andriamanitra araka ny teniny Amosa hoe tadiavo aho dia ho velona ianareo tena mikaroka tsy mitady azy amin'ny endrika ivelany fa tena mitady azy amin'ny fo ka ny fanantenana marina eto ravana malala dia tsy inona akory fa ny mitady an'Andriamanitra mitady azy fa tsy miandry fotsiny mahita ny fahatsaran'Andriamanitra ny olona zay manantena azy tsara Jehovah amin'izay miandry azy amin'izay fanahy mitady azy Andriamanitra tokoa ry havana dia Andriamanitra mamindra fo mandrakariva amin'ny mpanompony zay tena miankina aminy zay tena mitady azy hitatsika eto fa ny mpaminany Jeremia dia tena tokapo na dia zao aza ny zavamisy tsy niala tamin'Andriamanitra izy afa-po amin'Andriamanitra irery izy raha zay nanambara azy na ao anatin'ny fahoriana isan-karazany azy fahoriana mafy azy tena afa-po amin'Andriamanitra izy ahoana ny nahatonga izany satria tsara Andriamanitra amin'izay mitady azo izy mahita ny fahatsaran'Andriamanitra mahita ny famindrampon'Andriamanitra tsara Jehovah amin'izay manantena azy mety hiteraka alahelo mety hiteraka fahasairanana mety hiteraka fahoriana zany fanantenana zany ka zany ny mahatonga ny olona sasany tsy maharitra milaza fa manantena an'Andriamanitra nefa miazakazaka etseroa vokatra zany dia lavo ao anatin'ny fahoriana izy ka tsy mahita ny fahatsaran'Andriamanitra fa ho an'ny olona zay miandry azy kosa na dia misy alahelo na dia misy fahasairanana na dia misy fahoriana azy dia tsy miontsona izy mahatoky marina an'ilay Andriamanitra tsy ho disy fanantenana izy fa asehon'Andriamanitra amin'ny farany ny antsarapony amin'izay manantena azy zay ny 1:7 hoe tena tsy sitrak'Andriamanitra ane na mampahory na mampalahelo ny zanak'olombelona ary zay ny finoany Jeremia tsy adala akory Andriamanitra ampijalijaly foana ny vahoakany fa manafay izy fa ao atik'izany kosa tena misy fitiavana satria voariavana fa ny fitahian'Andriamanitra dia tsy azo sarahana amin'ny famindram-pony sy ny fitiavany amin'Andriamanitra ray azy Andriamanitra rayntsika izy rayntsika izy dia hoy isika manao hoe nahoana ary raha ray izy nahoana isika ny mbola mijaly dia zany mahatonga ny mpaminany mampahatsiahy eto fa avy amin'ny Andriamanitra tsy mamela ny olona irery izy ny tahaka ny loharano izay iavian'ny fitahiana tahaka ny loharano tsy mety ritra mamoaka rano dia toy izany koa ny sehoany zany fahasavan'Andriamanitra tsy mety ritra zany tsara izy amin'izay manantena azy mazava ry havana ny hevitry ny mpaminany eto
fa tokony ionina isika rehefa kapohan'Andriamanitra dia mahaiza mionina manantena azy satria Andriamanitra na dia mikapoka azy izy dia tsarovy fa mbola tiantsika hatrany. Tsarovy ry havana ny fanantenana hoy ny apôstôly Paoly dia tsy mampahamenatra, tsy mampahamenatra zany hoy ny apôstôly Paoly, Romana 5:5 ka dia aoka anantena azy mandrakariva isika fa tsy amelantsika irery izy. Hoy ny 2 teo 20 azafady, tsara ny miandry ny famonjen'i Jehovah amin'inona? Amin'ny fanginana. Tsara ny miandry ny famonjen'i Jehovah amin'ny fanginana. Tsara ny manantena, mangina. Dikany hoe mangina dia tsy mitabataba. Hoy isika miandry amin'ny faharetany, fanantenana marina dia tsy mitabataba, tsy olona be taraina, fa miandry ampitoniana. Inona ny fiafaran'izao fiainan'izao? Tsy moramora akory ny atrehan'i Jeremia zany hoe ny fireneny dia rava, ny tempolo ny ezinezina atao Jerosalema no dorana afo mijoalajoala ny teo an-tanàna. Tsy moramora ny atrehan'izany, nefa zany ny fanantenany nangina izy. Ny hoe mangina isika dia hoe tena tony, tsy nitaraina akory. Io hoe fanginana io dia fanginana an-tsitrapo zay no heviny, fa tsy hoe terena angina na tapenam-bava, tsy zany no heviny, fa tena hoe fanginana an-tsitrapo. Ianao ihany ny mampangina ny tenanao, fa tsy hoe mangina, fa ianao nizy ihany ny mahatsapa, fa tokony angina izy, fa tsy ela tsy ho ela ny fahafan'Andriamanitra. Zany no finoana marina ravana malala eto. Ny finoana marina dia zay miandry, manantena, mangina. Ny mangina dia tena hoe manaiky. Satria zany moa no tenin'i Jeremia anie, manekeny fahababoana, asaina manaiky. Fa tamin'izany fotoana zany dia niverina fa mpamadika tanindrazany Jeremia, raha nilaza hoe ekeo zao fahababoana zao, fa zao ny fanamenan'Andriamanitra. Fa tsy nanaiky an'izany ny olona, dia zao ny fiafarany, mangina. Anatin'ity zavatra mety sarotra isika mila mahay mangina koa indraindray. Hoy ny volazan'ny Isaia manao hoe ao amin'ny fanginana sy ny fanantenana no herinareo. Hoy ny volazan'ny Isaia mpaminany, ao amin'ny fanginana sy ny fanantenana no herinareo. Tsy fanginana feno faharesena nefa, fa tena fiandrasana feno fahatokiana tanteraka, fanekena tsy misy monomonina. Misy maty sady manantena ihany ny monomonina, sady mangina ihany ny monomonina ny eritreritra, zany akory, fa tena fanekena tsy misy monomonina, fanolora-tena tanteraka eo ambanin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fa rehefa nikapohan'Andriamanitra dia manaiky, mangina. Rehefa volo dia maninona? Dia mangina. Tsy hoe voa tsy fitiny akory hoe tena tsy rarina zao, fa kapok'Andriamanitra anie nahazo azy io e, fa dia manaiky. Tsara ny manantena sy mangina eo n'Andriamanitra revana malala. Noho izany dia tsy mamono antoka mihitsy, tsy faharesena mihitsy ny mangina, fa vavaka zany, fankatoavana zany. Matetika mantsy revana malala dia fiainana mahafinaritra foana zay no tadiavin'ny olona. Tonga ny faran'ny taona, tonga ny taom-baovao dia firarian-tsoa, maniry zavatra tsara avokoa ny olona rehetra avy, fa tsisy hoe maniry zavatra ratsy akory. Zany no tadiavin'ny olona, ka mahatonga ny olona indraindray handositra fahoriana. Tia ny olombelona foana ny ahita fiadanana, tia ny olombelona foana ny ahita fitahiana miseho amin'ny fiainany, ny fahombiazana tsy tapaka, fiainana tsy misy ahiahy, tsisy loza, tsisy fahoriana, misy foana ny rano, tsy tapaka ny jiro, tsy misy mpangalatra, sy ny sisy fiainana milamina tsisy toy zany. Zany ny fiainana tiany zanak'olombelona. Fa raha misy moa zany, raha feno tanteraka moa zany fitahiana zany, dia tsy izy tsony ny finoana.
araka ny apôstôly Paoly manao hoe fa tsy izay hita no anteny antsika fa izay tsy hita. Tsy ny zavatra hita no anteny antsika fa ny zavatra tsy hita. Tsisy tsono finoana raha fiainana milamina sy feno fiadanana, zany ny fiainantsika. Ilaina eto amin'izao tontolo izao ry havana malala, ilaitsika hita amin'izao tontolo izao miainantsika koa amin'izany fiainana misy fahoriana zany indraindray. Fa tsy fahoriana lava akory, fa tsy papahory ny tompo fa matoa izy misy fahoriana dia misy hevitra Andriamanitra zany. Indraindray mantra, indraindray mba hiaran-doza, indraindray hiaran'ny fanenjena, indraindray hiaran'ny fanaratsiana, indraindray matiantoka. Satria raha tanteraka sady ny famonjena dia tsy isono ny fanantenana. Fa mandalo amin'izany tsika ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana ho ny tenin'Andriamanitra. Mandalo zavatra maro samihafa tsika, dia izany indrindra no ampianarin'ny mpaminany eto, miandry ampanginana ny famonjen'Andriamanitra. Tsy nivavaka intsony ny olona raha lamina tsisy toy izany ny fiainany. Matetika anke ny fahoriana io hitezan'ny tompo antsika. Zany narisy lahatra ny asafa ozy ny hoe soa ihany aho ozy atao inona? Nampahoriana atao inona? Hitandremako ny hididinao. Ilaintsika, mitaizantsika ny fahoriana. Ka rehefa hiara-pahoriana ianao indraindray dia aza manome-tsinana Andriamanitra fa manaiky. Ny mangina eto dia ny hoe ho tono isika. Midika hoe mitondra ampitoniana sy fanekena ny fahoriana. Zay ao anaty fahoriana aza dia ambara eto ny hoe mahaiza mangina. Jesosy Kristy koa ane, Jesosy nangina zay Jesosy jokontsika dia ambara ny soratra masina ny hoe tahaka ny zanak'ondromona eo anoloany mpanety azy. Andeha hoe tezana ny volo dia mangitsy sy mahateny. Eo amin'ny fijaliana tsy miteny, nangina tsy miteny izy. Fa zao ny sitrapon'Andriamanitra dia nozakainy ny fijaliana. Ampianaran'i Jesosy koa isika ravana malala mba hangina koa indraindray. Fa tsy tabataba endriky ny fahanginanao mahatonga anao ho tony. Fa tsy hoe raha misy fahoriana, raha misy fanenjena dia mandositra, tsy zany. Fa ny fanekenao izay ton'Andriamanitra amin'ny fiainanao, zany ny fahanginanao. Fa ny fahatelo farany ry havana, inona moa ilay fahatelo farany io? Tsara ho an'ny olona mitondra zoga raha mbola tanora izy. Teny antsika tsy enjery zany. Tsara ho an'ny olona mitondra zoga raha mbola tanora izy. Raha ny tena dikany dia ny hoe tsara ho an'ny lehilahy no mitondra zoga raha mbola tanora izy. Fa tsisy omby vavy zany moa zogaina raha marina. Fa omby lahy no zogaina. Raha atao hoe omby zany, biby lahy no zogaina, fa tsy biby vavy akory. Fa eto dia anoarana zany azo ampiarina amin'ny sehatra rehetra. Tsara ho an'ny olona mitondra zoga amin'ny fahatandrana, tsara ho an'ny lehilahy. Tahaka ny Jeremia izay hiaritra mafa, izy efa nanambarana zany, mitondra zoga hatramin'ny fahatanorana, zany lehilahy zany. Hoy ny andinin'ny voalohany amin'ny toko fahatelo ange jereo hoe izao ilay lehilahy nahita fahoriana tamin'ny tsorakazy ny fahatezerany. Izao izy Jeremia io nahita fahoriana izy. Inona natao hoe zioga? Fanekena ny zioga. Ny zioga dia teny ampiasaina amin'ny zioga miferine-kafa hafa ohatra, ao anatin'izany fanandevozana. Ampitondray ny zoga, ampitondray ny firenena matanjaka zoga ianao dia tsy maintsy mandeha. Ampandravy ny vola ianao, hoentiny ianao dia mandeha. Fahababonana, fanandevozana, reny ny zoga. Tsara ho an'ny lehilahy na hoe tsara ho an'ny olona, tsara ho an'ny mitondra zoga amin'ny fahatanorana ozy eto. Zany hoe fitsipika ara-panahy ity ry havana ho an'ny olombelona rehetra. Inona moa natao hoe tanora eto? Mety etratra tsy hoe tsisy manazoga omby afantitra be zany, fa ny omby matanjaka no atao inona? Zay ny zogana. Tsara ho an'ny olona. Ny tanora dia manondro fotoana voalohany amin'ny fanabiazana ara-panahy. Zany hoe olona mbola azo beazina, mbola azo volavolaina no atao hoe tanora. Tahaka ny Kristy zao nge ao anatin'ny fahatandrano isika nakatoa tsara nitondra zioga tamin'ny nofiny izy ny fahatandrany. Kristy ny modelin'io
mitondra zioka io fa tanorana tsy hoe rehefa antitra zany dia tsy mitondra zioka intsony fa alao hoan'ny tanora ny zioka zay moa efa lehibeko hoy sasany jamba alao hoanareo tanora indray tsy dia zay loatra ny tena ambara akory fa ny zioka eto dia tena fifehezana avy amin'Andriamanitra mety hoe fampianarana sy famaizana amin'ny fitiavana le zioka resahana eto raha nitondra loza ny ara-pijaliana ny zanak'Israely dia tsara ho azy zay ho isika mbola afaka mitondra an'izany izy mbola azo anarina izy zany hoe zay mianatra makatoa dia ny mbola tanora dia matanjaka ara-panahy tsy mora mivily amin'ny finoana zany atao hoe tanora zany fotoana hanombohan'ny fanekena sy ny fianarana eo ambanin'ny fitondran'Andriamanitra io teny io dia mitovy dika amin'ilay teny manao hoe zara amin'ny lalina tokony alehany ninona ny zaza le hoe ny zaza iny dia ny tanora ny dikany zara amin'ny lalina tokony alehany ny zaza mitovitovy amin'ity teny ity ihany tanora zaza zany mbola azo anarina mbola azo tenenina raha mbola azo anarina firy taona ny azo anarina tsisy taona n'izany fa mety androany ianao no hoe resinahatra fitiavan'ny tompo andeha anaraka azy androany ny fotoana mety aminao androany zany ny fahatanondranao ny tanora dia tena fotoana anombohana amin'ny fanekena sy ny fianarana eo ambanin'ny fitondran'Andriamanitra tsara ho an'ny olona mitondra zioka raha mbola tanora ny fahatanondrana mahatsiravana malala raha ny dikany fototra dia ny hoe ny atao tanora eto ny hoe mihetsika mafy ny dikany ny fototeny mihetsika mafy miozongozona na hoe mifoha amin'ny toromaso zany mahatonga azy ampifandray amin'ny hoe tanora satria ny tanora mbola manana hery afaka mihetsika tsara dikan'izany dia hoe teny mbola misy fotoana teny mbola matanjaka mbola manana fotoana manana hery sy tanjaka ianao dia manompo an'Andriamanitra manondro olona mbola afaka mihetsika mbola mihetsika afaka mbola tezaina afaka mbola amboarina zany ny tanora eto ary ny Israely mbola biazina amin'izany fanabiazana sy fanofanana ho isika zara amin'ny lalina tokony alehany ny zaza mety mbola zaza vao tsika amin'ny finoana fandroany ianao amin'ny taona vaovao maneke ho tahin'ny tompo ho tarihan'ny tompo ho amboarin'ny tompo ho tefen'ny tompo ka tsy ho mafy loha fa mora fehezana amin'ny fahendrena zany matsy ny fianabiazana mbola kely izy dia azo dresena tsara fa rehefa lehibe mafy loha izy tsy azo atao inona ntsony le ambarany teny hoe tsy lahitra mibalany inona fananarana ntsony fa ny mbola tanora izy dia fa ampianarana fahasoavana zany io ka na inona ny loza manjon'ny Israely dia tena fahasoavana ho azy io ary Jeremia koa dia ny aina amin'izany hoe nahita fahoriana fanenjena hatramin'ny fahatanorana izy lela nahita fahoriana aho izy ohatra velona fa tsara ny mitondra zioka dia ny mbola tanora satria manomana ny ho avy izany manomana ho amin'ny asa sarotra izany ny fiafiana ny fijaliana zany no ianaranao mampiorina tsara ry havana ifahoriana io mampiorina io ifanenjeny mampiorina io ifanozongozonana io mampiorina io fa tsy ny androany no hitanao aza mijery ny androany fotsiny hoe mijaly androany vao eny tsy ankalaina fa jereo ny ampitso ny zioka zany eto dia tena iverina ho fampianarana famaizana avy amin'Andriamanitra dia mitondra ny zioka n'Andriamanitra avokoa isika rehetra rehefa manaiky ny hianatra ny teniny rehefa manaiky amin'ny mpanetretena ny famaizana dia mitondra zioka isika mety tsy mahatatratsika tokoa ry havana ny hitondra zioka amin'ny fahatanondratsika fa ny tetsika dia ny hampitondra zioka fa mampitondra zioka dia anjaran'ny tompo zany fa isika dia mitondra ny anjarantsika ka dia izo fotoana izao ny fotoana mety anoranao tena eo ambanin'ny fahasiavan'Andriamanitra amin'ny fanompoana dia eny zay anao mbola manam-pofinaina dia eny anao mbola tanora dia eny anao mbola misy hery sy tanjaka fa ho avy ny fotoana tsy hahafahanao traitsony ianao
tsy ahafahany oatra intsony dia nenina teny ankehitriny zao no fotoanany fahatanoranao aza jerena fotsiny anio fa ny ho avy no banjina. Ny fahorintsika ety an-tandavana malala dia fanomanana n'ilay tsara lavitra zany, fanomanana n'ilay tsara lavitra zany hatray fa fiainana mandrakizay zany fanomanana ny ho avy zao fiainantsika ety an-trano fitarianao ny amin'ny tompo tena fanomananao ny amin'ny fiainako avy. Toy izany dia tsara ho atsika mitondra zoka zioga ny fitarianany amin'ny tompo satria mora kokoa mitondra ita-mavesatra amin'ny fotoana mbola matanjaka ianao raha nao asan'ny tompo zany hoe dia fotoana fahatanjahanao zay nanaovanao aloha antitra any ivelany ny oatra zany efa antitra olona vao miditra am-piangonana fa efa ho faty hoy zareo dia mba hitsena amin'ny tompo amin'izay. Raha tanora mezalilana hoe tanora miditra am-piangonana zany fa antitra izy avaka fa ankehitriny kosa rehefa zao no fotoana fahatanjanao izao dia andeha no azy. Io manabe atsika ary ny fanantenana dia ery hoentsika miatrika ny fiainana ary ny fanginanao dia fandresenao zany. Dia zay rehavana ny tsara telo izay meny tompantsika androany raiso zany iaino zany fa ahitanao fifaliana. Tsara Jehovah satria amin'ny olona izay manantena azy, tsara miandry azy amin'ny fanginana ary tsara amin'ny olona mitondra zioga raha mbola tanora izy. Ho azy ny voninahitra ho aminao ny fiadanany. Amen.